Ndao mianatra teny anglisy ary. Salama daholo nareo ary tonga soa aty amin'ny teny anglisy lesson voalohany. Hello everyone and welcome to English lesson number 1. Ny lesson izay ho ataoko dia mety ho an'ny olona izay mianatra teny anglisy na ho an'ny anglisy izay mianatra teny malagasy. The lessons I am doing will be for Malagasi's learning English or for English speakers learning Malagasy. Mandritra ny lesson dia hanazava amin'ny teny malagasy aho dia avy eo hanazava ihany koa amin'ny teny anglisy amin'izay mba mandeha koa ny pratika ny listening. During the lessons I will speak in Malagasy and also in English so we can be able to practice our listening at the same time. Efa nanao lesson teo aloha zany za fa zao vao tena hanao lesson izay mitohy foana. I already did lessons before, but now I'm going to do lessons that will continue on a regular basis. Avy eo ihany koa hijery PowerPoint atsika amin'ny lesson teny anglisy amin'izay mba hitanareo zany ny zavatra misoratra. Afterwards, we will also look at a PowerPoint so you guys will be able to see the words written. Ny fototra ny lesson ho ataoko zany dia momba ny pronom sy ny verbe ary avy eo koa ny ohatra ny phrase sy ny principe de grammaire. The structure of my courses will be based on 4 things. First, pronouns, second, verbs, and then third and fourth, we will also look at sentence examples and grammar principles. Ndao tonga dia atomboka. Let's get started right away. Bon, tonga soa eto aloha zany amin'ny lesson voalohany araka ny teneniko teo aloha. Welcome to the first English lesson. Araka ny fanazavana nataoko teo aloha zany dia hanomboka antsika amin'ny resaka hoe mpisolo anarana na hoe pronom. As I mentioned before, we will be starting with pronouns. Misy karazana pronom anankiroa. Misy hoe pronom de sujet dia misy hoe pronom d'objet araka ny hitanao eto ambany. There are 2 types of pronouns, subject pronouns and object pronouns, as you can see here below. Ho vakiko daholo aloha le izy, ary afaka vakinareo koa ataonao pause le video, dia vakinao miaraka amiko le izy, dia tohizanao amin'izay le video. Hitanao fa amin'ny teny frantsay le izy fa sady ho teneniko amin'ny teny malagasy ihany koa le zavatra. I will read all of them one by one, and then I will let you repeat. You can pause the video and repeat them to practice your pronunciation. As you can see, the translations are in French, but I will also be saying them in Malagasy. Ny voalohany ary. I. Zany hoe aho. Faharoa. You. Zany hoe ianao. Fahatelo. He, she, it. Raha amin'ny teny malagasy, izy na le izy. Rehefa lehilahy dia he. Rehefa vehivavy dia she. Fahaefatra. They. Amin'ny teny malagasy, izy ireo. Rehefa manonona an'le TH ianao dia ny lela no tokony mikitika nifinao ambony, fa tsy le molotra no mifampikasika fa le lela no mikasika nify. They. They. Izy ireo no dikan'izany. Fahadimy, you guys. Zany hoe ianareo. You guys. Farany we. Dikan'izany isika na izahay. We. Now we will continue to object pronouns. Ny voalohany dia me. Zany hoe ahy. Faharoa, you. Zany hoe anao. Fahatelo, him, her. Zany hoe anazy. Dia mitovy amin'ilay teo aloha hoe him zany lehilahy, her, vehivavy.
Faefatra, them. Mitovy amin'le teo zany, manona an'le TH, lela, mikasika an'le nify ambony, de manao hoe them. Fahadimy, you guys. Io raha io zao tsy miova. Mitovy amin'le you, tsy miova. You guys. Anareo ny dikan'izany. De ny farany us. Ansika na anay. Us. Ny tsy mampitovy an'le pronom de sujet sy ny pronom d'objet de hoe ny sujet de manao an'ilay verbe. Ohatra hoe I go. Mandeha aho. Fa le pronom d'objet de tsy manao an'ilay verbe fa mandray an'ilay verbe. Ohatra hoe I like him. I like him. Zany hoe tia anazy aho. De le anazy zany amin'izay fotoana zay no manao hoe him. Fa tsy afaka mitenitsika hoe I like he satria tsy le he no manao an'ilay verbe fa mandray an'ilay verbe. Andao hijery verbe voalohany. Let's look at the first verb. To be. To be. Amin'ny teny frantsay izy hoe être. Izy io zany tsy misy amin'ny teny malagasy le hoe to be de tsy maintsy natao teny frantsay. The verb to be does not exist in Malagasy, so we use the verb in French être. Vakitsika miaraka daholo fotsiny zany le forme anankitelo. Voalohany présent, faharoa passé, fahatelo futur. Let's read together the conjugations of this verb. First present, then past, and then future. Ho teneniko amin'ny teny anglisy aloha le izy, de aveo ho teneniko amin'ny teny frantsay. Satria tsy misy moa zany le être amin'ny teny malagasy, de tsy maintsy amin'ny teny frantsay. Misy fotoana mety hiteny frantsay zao, misy fotoana mety hiteny malagasy. I will say it first in English, and then I will say it in French, because there is no verb to be in Malagasy. Ndao ary. I am. Je suis. I am. You are. Tu es ou vous êtes. You are. He, she, it is. Il est ou elle est. He zany le la, she vehivavy, it le izy, zany hoe zavatra le it fa tsy olona. It is. They are. Ils sont. You guys are. Vous êtes. We are. Nous sommes. Araka ny teneniko teo aloha zany, asianao pause averinao le teneniko de tohizanao le video. As I said before, don't hesitate to pause the video, repeat what I say, and then continue. Passez am'izay ary. I was, j'étais. You were, tu étais. He, she, it was, il était ou elle était. They were, ils étaient. You guys were, vous étiez. We were, nous étions. Amin'ny reto were reto tsy manao hoe where. Satria raha miteny hoe where tsika de lasa hoe aiza ny dikan'izany. Fa ty raha ity de were. Were. Futur am'izay ary. I will be. Je vais être. You will be. Tu vas être. He, she, it will be. Il ou elle va être. They will be. Ils vont être.
You guys will be. Vous allez être. We will be. Nous allons être. Haiko fa hoe misy fomba hafa amin'ny teny frantsay le miteny hoe je seras ou tu seras fa le fomba faharoa no safidiko tsy de maninona fa le teny anglisy no ifatoatsika. Toizatsika ary. Ohatra ny fehezanteny na exemple de phrase amin'izay zany ny ataotsika. Ireto ohatra reto de mampiasa ny verbe vao nataotsika teo no sady manampy vocabulaire ohatra ny hitanao eto hoe happy. We will now look at example sentences that are using the same verbs and pronouns we just did and also adding new vocabulary such as happy. Voalohany ary, ils sont contents. Amin'ny teny anglisy, they are happy. Présent zay fehezanteny zay. Donc, they are no nampiasaiko. Faharoa, vous étiez ici hier. Amin'ny teny anglisy, you guys were here yesterday. Passé indray ity raha ity, donc were no nampiasaiko fa tsy are. Are zany izy présent, hein? Were passé. You guys were here yesterday. Fahatelo. Nous serons là-bas demain. We will be there tomorrow. Futur indray ity raha ity, donc will no nasiko eo alohan'le be. De rehefa eo le will zany, tsy mila conjuguer intsony le be fa tonga de will be foana zany no mandeha, de fa future. We will be there tomorrow. Amin'ny teny malagasy le phrase, faly izy ireo, teto ianareo omaly. Ho any izahay na isika rapitso. Zay, toizatsika. Principe de grammaire zany no amaranantsika ny leson'androany. Ny principe de grammaire voalohany ataotsika dia antsoina hoe ny présent continu na ny présent mitohy. We will finish our lesson today with a grammar principle that is called the present continuous. Vakiko aloha, on utilise le présent continu quand on est en train de faire le verbe. Mampiasa ny présent continu zany tsika rehefa eo ampanaovana ny verbe tsika. Ohatra zany ity formule être plus verbe misy ing amin'ny farany. Io zany ny formule ampiasaitsika rehefa manamboatra phrase amin'ny présent continu tsika. Fa maninona mampiasa présent continu? Satria mbola eo ampanaovana ilay verbe tsika. Ohatra, ity voalohany ity, I work, de faharoa, I am working. Raha amin'ny teny frantsay dia samy hoe je travaille. Na amin'ny teny malagasy miasa aho. Fa amin'ny teny anglisy tsy mitovy ny dikan'ireo. Eto ilay fanazavana hoe I work, c'est quand c'est une habitude. Zany hoe resaka fahazarana io zany rehefa hoe I work. Exemple, I work every day, je travaille tous les jours. Miasa aho isan'andro. Zay zany le fahazarana satria isan'andro za miasa de lasa hoe I work. Fa rehefa koa raha ohatra kosa eo ampanaovana an'ilay asa za mbola eo ampiasana mihitsy za io de zay za mampiasa ny hoe I am working. Zany hoe c'est quand on est en train de travailler. Exemple zany, za mametraka fanontaniana aminao. What are you doing? Inona ny ataonao? What are you doing? De mamaly ianao hoe I am working. Miasa aho. Tsy afaka mamaly za hoe I work. Satria lasa hoe fahazarana indray zay. Fa satria mbola
miasa mihitsy za io, dia tsy maintsy mampiasa an'ilay présent continu zany, ilay hoe être plus verbe misy ing, dia izay ilay hoe I am working. Zany hoe tu fais quoi? What are you doing? Je travaille. I am working. Zay aloha zany ilay lesona voalohany androany, saotra betsaka nanatrika an'ilay fotoana, aza adiny manao souscription an'ilay page, amin'izay rehefa mivoaka ny video manaraka tonga dia hitanao. That's the lesson for today. Thank you for watching and participating. Don't forget to subscribe to the page so that every time I make a new video, you will be notified. Taraka ny fiteny mahazatra, aza adiny mitendrery. Fa maninona zany miteny an'izany? Satria mitendrery no ahafahanao mampiatra ny zavatra nataontsika androany sy isaky ny manao lesona. As I always say, don't forget to have conversations by yourself. Why do I say that? Because that can allow you to practice what we have learned today and not forget it. Milay nareo e! Ndao hianatra teny anglisy ary e!